Arahinao izao alina izao eto amin'ny Radio Madagasikara ny tohiny. Famindra tanora. Fizarana fahaenina. Tantara nosoratan'i Randrianatoandro Rivo Jean Renaud. Tontosain'i Sophie Ravelomanantsoa. Ireo hanome aina amin'ny tantara, Rivo, Mirado, Alain, Arliva, Faly. Ny Ony, Sophie, Tahiry, Daniela. Nandray feo, Antonio Rasamiolison. Fararano fijinjana. Izay izany ny vaovao tsy ela hatramin'izao fotoana izao? Eny letsy e. Bevohoka, bakoly vady be an'lah ka tsy hitan'lah izay hanaovana azy. Hehe, ho papa amin'izay izany elah afaka volana vitsy a! Aza mipapapapa eo letsy a! Iza koa no heveran'lah hidikizo amin'izany? Ka n'inon'inona lty ho lazain'lah dia efa tafidikizo aloha elah! Izy kosa aloha kizo tsara tarehy sady tsara bika. Ialahy ve letsy tsy mahita dokotera na rasazy mahay zavatra? Ka manaiky an'izany hevitr'ialahy izany angaha moa Bakoly? Toa no mitady tsy hanaiky izany izy raha ny fandraisako ny resany. Dia efa voapaingotra izany lah ko! Na hitady professeur hatrany an-dafy aza ialahy, rehefa Bakoly le ty no mandà dia midaboka ny zavatra rehetra a! Ampio letsy ah! Tena potika ange ity ny avenir-ko e! Ka kony le ty Bakoly efa te hiteraka? Raha izany manko dia tena tsy misy fika afa-tsy ny hoe. Hoe ahoana lty? Maka certificat de résidence sy certificat de célibat elah hanomanana ny dossier hisoratan'ny lisany any amin'ny commune. Oka letsy a. Dia aza adinoina ihany koa ny mifanena amin'ny mopera sy mamandrika daty hanaovana ny mariazy e! Aza mandatsa letsy a. Hiseho izany izao dia hanaraka ny vodiondry rehefa avy eo. Tsy olana fa omeko atao tête de cortège ny fiarako e! Inona anefa moa no maharatsy an'izany? Le hoe hanambady ve? Firifiry le ty ny olona mifanambady nefa mbola kely ohatran'ny lisany ah! Toa mandeha ihany anefa ny fiainana. Aleo letsy hijanona le resaka raha hanadrohadro ato izany fotsiny lah. Ka tokony mba ho mailo ihany kosa ange lesy ialahy ry Tovo nandritra ny fiarahana tamin'i Bakoly e! Sao dia very nilaza fa isika bandy ihany no mahay mihodina sy mahataka-javatra. Fa ahoana? Mahay manao azy lesy ny sipa a! Ary mahavita lavitra sy henjana noho ny bandy izy rehefa mihetsika. Bakoly koa ve letsy dia hahavita an'izany a! Hoy elah! Mba maontina ihany izy iny sady fantatro fa tena tara amiko. Sao dia verin'lah fa elah rery ary no te hihinana amin'ny vilia bakoly lety e! Tsy hain'lah izay ketriky ny bandy hafa any a! Tsy hain'lah ihany koa izay pasin'ny bakoly. Dia ataoko ahoana letsy izao ity bakoly ity? Omeko vola angamba ialahy hikarakaran'lah azy e! Tsy omena fotsiny ohatran'ireny vola nireveny ireny anefa fa tsy maintsy averin'lah ny anah rehefa mahavita mission lah. Dia ahoana le? Izay izao no azoko ataoko. Misaotra letsy a! Ary raha tsy manaiky hanapoaka bakoly? Asaivo design irery lesy ny zanany rehefa tsy azo ifanarahana izy a! Fa lasa ihany lety ny saiko a! Sao dia tetika amatorana an'lah koa ary izao? Amatorany ahoana le? Fomba fiadin'ny sipa ihany anie lety izany e! Elah manko zazavao ka tsy mahalala loatra fa rehefa matotra an'lah ny sipa na ahoana elah vao afaka a! Raha ho afaka ary! Zany ve letsy? Tena tsy nampoiziko indray izany. Amin'izay ny bandy no miroso amin'ny fisehoana sy ny fanatera-bodiondry? He! Mety ho tonga hatrany amin'ny fampakarana aza izany ry ledada a! Tena mbola tsy te hamato tena amin'izany fanambadiana sy hiteraka izany aho rajaka a! Aiza ary elah zany? Mba marina e! Ka reseo lahatra ary bakolin'lah napoaka an'io e! Ampitahory sy apororoy izy rehefa miseho mazan-doha. An? Raha izaho no atao an'izany dia tsoriko aminy fa taperiko ny ainy. Aiza kosa letsy ny hahavitako an'izany? Dia efa menara ary manolo lamban-jaza raha izany rapapany ah! Tsy te hieritreritra an'izany letsy aho ka! Aa! Marary izany ny lohako. Andao letsy aloha hivily ato handinihana an'izany rehetra izany. Ary tena efa mitady ho lasa kil mafatrako ho ato mihitsy ange izany akamako izany e! Andao ary ko! Sady mangatsiaka izy izany ka mila manafana tena kely. mahazatra anay nge madama. Dia ahoana lesy? Mandeha ny révision an'lah? Inona ny révision handeha amin'izao adin-tsaina izao e? Izany mihitsy ny lohako. Ny fitadiavana fikamahana an'izao olana izao no mahalasa adala ahy. Ô tia, mba mora etsy any amin'lah any letsy aloha njaka. Omeko ahy elah fa tsy izao a! Miaraka mankany am-bovo isika roalahy rehefa avy eo. Ay. Fa averin'lah hoa ny volako rehefa manana lah a! Eny letsy a! Tsy maintsy averiko ny an'lah. Elah nge lty hoa tokony efa hetsika amin'izay amin'le niresahantsika iny e! Ay tokoa moa e! Raha tsy misy ny sampona dia mandeha elah amin'ny herinandro. Sady efa mahay mitondra scooter tsara elah. Dia inona sy aiza le mission? Lazaiko amin'lah izy rehefa any an-trano maka vola an'lah isika e! Ah, iny tonga iny koa ny anona fa adaboy ihany aloha izany resaka manorisory rehetra izany. Azafady hoe mademoiselle. Eny tompoko. Ahoana izay? Hitako amin'izao fitafianao izao fa mpianatra ato amin'ity lycée ity ianao e. Hum, ka misy olona tadiaviko e. Izany hoe mpampianatra ato izy. Afaka manampy ahy ve ianao mademoiselle? Hafahafa koa ity olona ity an! Ka maninona raha jerena any amin'ny salle de prof? Ramose Rado aloha ilay tadiaviko e. Mpampianatra physique chimie ao amin'ny terminale izy. Mety ho fantatrao ve? Mpampianatra anay iny ka. Hay ve e! Ka tsy fantatro ny fandaharam-potoanany fa sendra nandalo tety akaikin'ny fianaranareo dia nitsapatsapa raha hoe ho hitako izy. Dokotera ianao e? Misy mariky ny maha mpitsabo ny fiaranao. Ee, hay ve mpianatry rado ianao mademoiselle? Ie. Fa hono aho, masiaka ve iny namako iny? Ny namanao? Hum, mpinamana efa hatry ny ela izay sy rado. Ay! Tato amin'ity lycée ianaranareo ity izay nianatra taloha. Zany? Hum. Tany amin'ny 10 taona lasa tany ho any angamba izay e. Zany eo. Tsy mahafoy ny lasa izany dokotera ka mitady an'izay mbola tavela tety amin'ny kianja nilalaovana fahiny? Angamba. Nisy fahatsiarovana niserana tampoka tao an-tsaiko teo raha nahatazana anao aho. Noheveriko tsy nisy ny 10 taona nanasaraka tamin'ny lasa. Noheveriko fa mbola mpianatra ety indray aho e. Tsy azoko ny tian'i Dokotera holazaina. Azafady, toa nirediredy an. Mety efa hivoaka ve izahay Rado aloha e? Tsy fantatro aloha e. Hitako ihany izy tamin'ny roa nidiranay fa kilasy hafa no nampianariny. Tsy aleon'i Dokotera miandry azy hatramin'ny efitra dia mankany amin'ny salle des profs? Izahay tokoa angaha no ataoko mademoiselle? Humm, tamin'izay mbola mpianatra tato dia nisy ankizy vavy izay nipetrapetraka irery teo amin'ny seza ipetrahanao io. Izany e? Humm, teo mihitsy eo amin'ny ipetrahanao io e. Niandry ny hanatonako sy hipetrahako teo anilany izy. Tsy nanantona azy anefa dokotera, navelan'i dokotera ho irery teo izy e. Ka nilaozanay sy Rado nanao baolina e, na nanao beloka izy. Fantatro anefa fa tia ahy Noro tamin'izany fotoana izany. Noro? Ee, Noro no anarany. Noheveriko Noro mihitsy ange ianao teo io e! Noheverinao izany Noro fahiny izany ve aho? Noheveriko mihitsy. Toy izao ihany koa moa ny loko sy ny didin'ny table an'ny ankizivavy tamin'izany. Lava volo ohatranao izao koa izy. Tena noheveriko hoe izy mihitsy ange ianao e! Tsy izany Noro izany aho ka. Fanao ny mamaky boky na mamaky kahie toy izao ataonao izao, mandra-pahatonga ny fiara haka azy. Humm! 10 taona lasa tokoa izany e! Dia aiza izao izany Noro izany amin'izao? Humm! Tsy hitako intsony e! Samy afaka bac izay, dia samy nanao ny fianarany teny dia tsy mifankahita intsony e! Tena efa tsy hitako intsony izy vao fantatro fa tia azy ny foko. Nefa dia tsy nitady azy koa dokotera? Hono e? Raha azoko averina ny fotoana dia tsy ho nisalasala namboraka tamin'olo teto amin'ity toerana nahitako anao ity ny fitiavako azy. Zay, azafady fa ohatran'ny manonofy aho e! Fa ahoana? Rahoviana ny examen? Tsy ho ela intsony ka. Fa mbola tia an'izany Noro izany ihany ve dokotera hatramin'izao? Humm, efa nafoiko sy namoy ahy izy e. Mitadiava Noro hafa e! Sady tsy sarotra ho an'ny dokotera hono izany. Tsy fantatro. Angamba sarotra ny hitady olo hafa an! Ah, docteur, gaona letsy? Ahoana letsy an? Hein, natono lahina teto ny mpianatro. Hum, mba niresaka taminy letsy an! Io indray ialahy an! Nataon'ity tovolahy be taona iny atoa Angaha nataony inona akory ahy e! Niresaka fotsiny izay. Angaha dia tsy azo atao izany? Nijery havana tsy salama aty sa dia nanita-kevitra sy nivily hamangy ny sekoly fahiny sy hijery an'lah? Andeha amin'izay aho dokotera fa iny tonga iny ny fiara haka. Aza variana mitadidy ny lasa loatra anefa na dia izany aza nareo ramose a! Velomy docteur. Mandra-pianao mademoiselle. Mpianatra elah angaha iny tovovavy iny? Mpianatro? Fa ahoana? Iza lesy no anarany? Noro. Fa maninona? Noro? Tena tsy nampoiziko akia ny nahavitako eny an'ilay denefo omaly a! Ndry ange ny natahotra mialoha kanefa nisy ihany aza ny ankizy resin-dry teo am-pihazakazahana e! Efa niainga raha ny groupe-ndry Bakoly teo. Ireny efa miainga ireny. Hay tokoa. Soa ihany fa tafaraka izy sy Mialy. Mba afaka mifanampy izy roa amin'izay. Fa ohatran'ny vizana be Bakoly izany e! Eny hoa! Soa ihany fa efa vita ny sport collectif sy ny individuel. Marary angaha akia izy io? Tsy fantatro. Mialy anefa courage be izany an! Ie. Oay! Ary tsy ramose ve itsy mipetraka etsy ambany etsy itsy e? Aiza akia? Io! Oay! Tena ramose io! Ny blouson Mialy azy i Nenetsorony iny ko! Dia ny sakaosin'i Mialy ihany koa! Izay vao mazava ny resaka rehetra. Tsy diso ny neritreretin-dry hoe miaraka ramose sy Mialy. Hita ho'ako. Tsy maintsy noho Mialy izany ny hatongavan-dramose aty. Miaraka izany ry zareo? Ka maninona anefa moa? Jereo raha tsy mifampikopakopaka. Za ange tsy maninona e! Angamba tsy hampijaly an'i Mialy ramose. Fa Tovo angaha tsy nakaty e? Tsy maintsy ho izany koa izao no mampandrobona an'i Bakoly io e! Tovo koa nge ky ohatry ny hafahafa amin'i Bakoly hono tato ho ato e! Ohatry ny apetrapetran'izany foana hono Bakoly e! Antsoiny hono dia tsy mandray intsony. Tsy maintsy efa ho nifindran'ny aretin'i Njaka hoa iny. Tena tsy afaka mihitsy Bakoly. Mampirisika azy ihany anefa Mialy izany. Oay! Raha sanatria tsy ho toy i Bakoly io dia tsy maintsy ho zéro ny naotiny. Courage akia Bakoly a! Alefa fa vitan-dry io e! Kely sisa akia! Izany koa ve dia ho henon'eny fa tsika ary ety ambony be ety ko. Mampalahelo ahy izy ko. Asainy mandeha Mialy tsy hiandry azy. Ie. Jereo anie e! Ramose koa ry toa tsy mahatombo-tsiraka. Raha izao ny fandehany, ahiko tsy hahatody hatramin'ny farany io bakoly io an! Tsy maintsy vitany akia io a! Izany ve? Ampio bakoly r'Andriamanitra ô! Jereo anie e! Ilaozan'ny ankizy rehetra bakoly! Tena ilaozan'ny ankizy! Mampalahelo be akia izy a! Oay! Hitan-dry ve ry olona ery akaikin'ny tranon'ny Croix Rouge ry? An! Iza amin'ireo akia? Io mitsangana eo akaikin'ny varavarana fidirana io kia! Stetôskôpy angamba iny ambozonany iny. Io manao solomaso mainty sy misalotra blouse fotsy io kia! Ay an! Hitako io fa maninona? Ohatry ny olona fantatro an! An! Dokotera miandraikitra ny vonjy taitra ety amin'ny terrain angamba kia io an! Tena izy io e! Izy iza anefa e? Tonga tany am-pianarana izy tamin'ny herinandro hoe hitady an-dRamose Rado. Dia nampiresaka ahy teo fa mbola niandry ny fahatongavan'ny fiara mpitsena ahy koa aho tamin'izay. Dia maninona akia? Mpinamana hono izy roalahy e! Naman-dRamose e? Izany hono! Namana efa hatry ny ela be hono. Sady toa hoe tao amin'ny lycée-ntsika koa hono izy roalahy no niara-nianatra taloha. Nolazainy fa ahatsiarovany an'izany norony fahiny izany hono aho. Angaha nolazain-dry azy ny anaran-dry? Oh, tsy nolazaiko. Nga tsy takona mihitsy aho nolazainy fa Noro koa ny anaran'ilay tovovavy mpiara-mianatra taminy taloha. Tia azy hono ilay sipa fa tsy namakiany loha tamin'izany. Dia taty aoriana ela be hono vao fantany fa tiany koa kay Noro. Ny Norony anefa efa lasan'ny olona. Koa tiany izany ndry? Aa, tsy izany loatra ka. Saingy azoko an-tsaina tamin'ny firesany fa toa tiany hitana ny toeran'ilay Norony aho. Kely sisa akia Bakoly a! Courage ndry e! Alefa akia! Jereo akia fa tonga ny ankizy a! Tonga akia io a! Andray mijaly akia Bakoly ry Noro a! Tody ny io f'inona ary ity? Tsy mahatraka intsony izy, jereo ange! Eny tokoa! Aa, andao akia hidina ery ambany ery ka! Andao akia ka! Nefa tsika ohatran'ny tsy afaka miditra eny amin'ny terrain e! Aa, andao hanatona akaikikaiky na izany aza ka! Andao ary e! Dia eo amin'ny fefy tsika mijery azy. Andao ary e! Kely sisa akia! Kely sisa! Tonga ihany akia Bakoly a! Hitan-dry izany! Oay! Orikala! Nianjera! Nianjera Bakoly marina! Bakoly! Bakoly! Efa mikarakara azy akia dokotera. Malahelo azy akia izany. Efa azony an-tsaina angamba fa tsy maintsy ho faniny Bakoly rehefa tonga teo amin'ny arrivée fa ohatran'ny tonga dia noraisiny ange. Iny fa bataina ho any anatin'ny tranolay ny mpamonjy aina. Ramose? Hay aty koa nareo mirahavavy? Eh! Nagnino ny bakoly teo Ramose? Tena tsy fantatro. Efa mikarakara azy ny dokotera ka. Tandrio an! Sady dokotera fantatro ilay nandray azy teo. Ilay nitady ahy tany am-pianarana indray hariva Noro a! Ary Ramose maninona aty e? Manaraka amin'ny ahy? Nanao ahoana aloha izay bakoly teo e? Izany ve aloha e! Manaraka amin'ny ahy? Reto zaza ireto koa tsy. Zaza angaha? Iny Mialy fa mivoaka mankaty amintsika. Eny tokoa. Manao ahoana bakoly eo ry Mialy? Mbola tsy mahatsiaro tena izy fa efa nasian'ny dokotera sérum. Hay! Sady efa notsindrominy koa. Tadiavin-dry zareo alefa any amin'ny hopitaly fa mbola miandry ambulance hono. Oay! Rado a! An? Mba ameo rano nge aho fa maina be ny tendako e! Ty ary e! Avia eto. Ary niova loko mihitsy ny akamako a! Fa tsy niaritra tamin'ilay beksa nahazatra azy hatramin'izay intsony. Hatramin'ny oviana indray izao ity tonga dia mananika ny avo ity? Amin'izay tonga dia 40 degré tsy mitapoka na dia glaçon aza ve ilay izy? Amin'izay efa mirevy seul tsy mampilaza ny akama mihitsy. Kay la re ry mainty olona antony e! Mipetraha lah Ramely fa aza be resaka eo e! Za mi invité anlah anio. Fa variana ihany aho na izany aza. Ao letsy a! Hum! Andro tsy hay aloha ny verako fa mangetaheta be aho mijery an'lah misotro. Hum! Ary hatramin'ny oviana indray moa ialahy no nanafika bara samirery e? Angaha moa tsy azo atao izany e? Ny fanaon'lah ihany no ataoko dia maninona? Misy blem? He! Ary inona ary ity mora tezitra ity? Lamba bakoly vanony tany indray angaha ny akamako e? Mangily lah! Aza tonontononin'lah ho ren'ny sofiko intsony izany bakoly bakoly izany fa mankaleo ny foko. Fa misy inona le ty e? Nga tsy mbola noravina le olana teo aminareo iny? Nga tsy ampy ny vola? Tsy resaka vola mihitsy fa izy no tsy nanaiky ny soso-kevitra narosoko letsy e. Kôzy ve? Nga tsy nazavain'lah tsara ny sainy? Tsy hanao an'izany mandrakizay hono izy e! Rehefa tsy tiako hono ny zanany dia tsy mampaninona azy fa iaretany samirery izay hitranga. Ndrahona na nitambatambazina fa tsy niova tamin'ny heviny mihitsy e! Hay ve? Leo aho dia nanaovako fara-teny letsy e! Nataon'lah hoe ahoana? Aleo misaraka hoa rehefa tsy mitovy saina. Za angaha hoa zefa no hanao sorona ny hoaviko aminy? Sarahako ry ty e! He! Tonga saina angaha mikala bakoly tamin'izay frappe-n'lah zay e? Tsy tonga saina fa tonga fofony e! Vava ity izany nanaovany ahy izany e! Nierikerika daholo ny olona tao amin'ilay restaurant nisakafoananay tamin'ny finantsanantsany. Izany e! Tsy rarahany hono izany e! Velona hono raha izay zaza ray e! Tsy manantena na inona na inona amina bandy kely aranany toa ahy hono izy e! Tch! Kely aranany angaha? Ko raha tsy efa hitany koa ny aranako ko! Angaha ity misy aranany koa ny olona? Hum! Tsy fantatro ity. Fa tsy kely kosa ny ara misy aranany ny olona. Izany lesy no nitranga tamin'ny fihaonanay farany e! Fin! C'est fini! Kozy ve letsy? Izany e! Grave indray izany. Dia inona no nataon'lah? Saika niafina tao ambany latabatra handosirana ny mason'olona e! Nitsangana nango vidin-tsakafo laninay aho dia nivoaka moramora ny trano fisakafoanana. Tamin'ny telefaonina no nandefasan'i Madame Bakoly sms tamiko fa tsy olana aminy hono na mifarana aza ny anay. Dia izay izany e! Tapitra ny tantara. Dia sûr ve elah fa hifarana eo tokoa ny tantara e? Izay letsy ah! Mbola tsy ampy taona ange ity Madame Bakoly e! Ary rehefa fantatry ny ray aman-dreniny izao dia miomany lah fa tsy maintsy mbola hisy tohiny io tantaran'i lisany io. Tohiny ahoana? Na io tohiny eny amin'ny mairie na eny Antanimora ary mety ho eny Tsiafahy koa aza. Mody hoe tapitra izy izao. Fa fin de l'épisode ihany izany. Izay izany no mahatonga ny akamako hamono eritreritra ka nanosika azy hitolona rerin'ny rano mahery a! Ka manorisory tsy inona ny fiainana ka! Shh, tsy hitako akory ne izay maha rano mahery an'ity e! Tsy mihontsina mihitsy aho. Efa misasaka anefa ity bota. Hum. Sotroa lesy fa tsy maninona izany ry akama a! Rehefa tena katra elah aza matahotra fa tsy hanary an'lah e! Ataoko hatsingory elah na ho babeko mandrapatonga any an-tranon'lah aza. Izay tian'lah tsy maninona e! Na andoavan'lah koa aza ny akanjoko. Hehehe tsy quoi mihitsy izany ry bainina a! Toy ilay tany amin'ny excursion ve? Tsy misy mi-degobe izany eo ry bainina a! Fa tsy napozy koa manam-bava toy ireny letsy bakoly. Tena maivana noho ny bozaka manahatra ny nanaovany ahy. Gina tsy naloako eo. Vao oviana izany e? Omaly hariva e. Io hariva io anefa ny examen ny gym. Ary rahoviana moa ny gym an'lah ty? Rahampitso. Nefa dia entrainement tavoahangy no iatrehan'lah azy. Sao dia torana eny am-pihazakazahana eny letsy. Tsy misy toran'izany letsy eo ah! Mifoha maraina rahampitso manala azy. Mihinana vary amin'anana be sakay. Vonona tsara aho avy eo e! Sao dia heverin'ny lafa-bandy tsy misy hapoaka aza ny bandy. Dia veloma izany Rabakoly e! Aleo lesy izy ho any a! Ampy ihany ny hanaovany ahy omaly izay. Tsy te handre resaka bakoly intsony aho manomboka izao. Efa izay izany ka! Fa raikitra ihany ilay mission an'lah amin'ny sabotsy a! Hoe a. Zao manko milaza amiko eo indray ialahy hoe reraky ny gym ka tsy afaka. Dia mankaiza letsy? Midina any Manjakandriana lah mandeha scooter dia manatitra entana. Tsy atahorana ve ity hisavan'ny zandary ahy eny an-dalana? Nahoana moa ialahy no savaina e? Manao casque fotsiny lesy eny an-dalana dia aza mandeha mafy e! Izay ihany. Jery an'lah manao gym aho rapitso dia avy eo hazavaiko tsara amin'lah ny mission ataon'lah amin'ny sabotsy. Hum! Ao, ampiakaro tsara aloha ny vera e! Dia ho kala be indray tsika amin'ny sabotsy a! Ary tsy azon'lah antsoina ve lesy le sipa niaraka tamiko tamin'ny herinandro teo iny? Angaha moa tsy nalain'lah ny numéro-ny? Zava-dehibe indray ve lesy no adinonareo ko! Mahay tokoa angaha Ambondrona tamin'iny ka tsy nisy niresadresahana intsony? Fa tsy tany amin'izay numéro ny lohako tamin'iny e! Antsoy letsy e! Olty, hanao gym ange elah rahampitso e! Ny toaka moa efa any an-kibo ka tsy hita intsony izay hanaovana azy. Dia mbola ampiana sipa ihany koa ve ity revy ity e? Sao dia mba drôly ity e! Ahoana ary ity lasa be moral ity e? Hum, mitenena aho. Tsy misy trop zany lesy fa mba te hanala azy mihitsy aho hanadinoako an'i kala bakoly ah. Sao dia heveriny fa very ary aho na mipitsihany aza. Hita eo ry anona ze vizaka ah. Na hitovy ny lazainao fa kely arana na ianao be kibo atsy ho atsy. Ny zanak'ialahy ihany anie lty no nampibotsina ny kibony fa aza atao an'izany kosa izy e! Raha hanasaro-javatra ange ity bakoly sy ny fianakaviany ka tsy ho afa-maina mihitsy ialahy e! Noro. Dokotera. Maninona eto ndry? Taitra mihitsy aho. Mba makamaka aina eto aloha sady manararaotra amin'ny tanin'andro. Tsy henoko mihitsy ny nanatonanao an. Efa tsy maninona intsony ve Bakoly? Vao avy nandalo nijery azy aho izao e. Efa tsy maninona izy. Hay. Fampihavana angaha nareo roa vavy e? Fa ahoana? Tsy maintsy hitako ndry mamangy azy isan'andro hatramin'izay hoe nampidirana azy tety amin'ny hopitaly izay. Mpiara-mianatra izay ka, mpinamana ihany koa. Humm. Fantatr'i tsara izany ny nahazo azy e? Nahazo azy ahoana moa? Heveriko fa tsy mifanafin-javatra mihatra ny tena mpinamana. Eny e, marina izany. Fantatro ihany fa angamba bevoka izy e. Nolazainy manko fa tsy tonga efa ho andro maromaro izay ny fotoanany. Izay no toa nahakely hery azy teo am-piatrehana ny gym amin'ny bac. Tsy naninona ny zazakely e? Afaka noho ny nihazakazaka lavitr'ezaka nataony iny ny zanany e. Izany ve? Ehe. Izay nge no nahasafotra azy teo am-pahatongavany e. Andriamanitro o! Fa na izany ary aloha efa tsy maninona intsony izy e. Afaka mody izy amin'ity herinandro ity. Hay kosa. Sady tsy ho ela intsony anie ny fanadinana e. Eny ary e. Misaotra anao indrindra dia misaotra ny mpiara-miasa taminao koa. Fa taiza aloha no nahafantaran'ny dokotera ny anarako e? I Bakoly? Aa, tsy Bakoly ka. Ramose anareo no nilaza tamiko fa ndry ny Noro tamin'ilay nifankahitantsika tany am-pianaranareo iny. Hum! Nifosa anareo raha izany tamin'iny fotoana niarahanareo nahatsiahy ny lasa iny. Andray kosa. Hum, tsy nifosa izany izay ka. Nanontaniako azy fotsiny nge ny anaran-dry e. Hum! Tsy nampoiziko hoe Noro ny anaran-dry. Izany? Tena tsy nampoiziko. Fa raha fantatr'i Dokotera dia tsy nolazainao ahy ny tantaranao sy Noro fahiny e? Hay moa tantaraiko anao izany e. Sambatra izany Noro izany raha toa ka tsy mbola levona hatramin'izao ny fitiavanao azy. Hum, fa hono aho e. Nankaiza ny vadin'i Bakoly na Letine toa tsy mbola ahitako namangy azy na dia indray mandeha aza? Vadin'i Bakoly? Hum. Tsia. Tsy fantany akory aza angamba izao mahazo an'i Bakoly izao ko. Lazain'i Bakoly fa nisarahan'ilay olon-tiany izy satria nidrikina tsy nanaiky ny hanalana ny zaza araka ny sitrapony Bakoly. Izay ange no nahatonga ahy niteny tamin'ny dokotera teo fa tsy misy azo antoka intsony ny lehilahy e. Tsy maintsy mbola misy ihany ny lehilahy tsy tia mandainga ry Noro a! Fa hono ho'a, mpiara-mianatra aminareo koa nga moa Mialy? Fa taiza koa no nahafantaran'ny dokotera an'i Mialy? Eny e, mpiara-mianatra izahay. Ka hitako niara-niala hetaheta tany amin'ny restaurant nge Rado sy Ngahy indray hariva izay e! Izany? Hum. Nahafinaritra mihitsy nijery azy roa a! Hitako samy sambatra izy. Tsy mampaninona ny dokotera ve ny mahafantatra ny elanelan-taona eo amin'ny ramose sy Mialy? Tsy antitra manao ahoana ange Rado e! Zandriko herintaona izy. Sady tsy ho zaza eny foana koa nge Mialy e! Tsy mampaninona izany raha toa ka le fitiavana kanto sy masina no ifanoloran'izy roa. Dokotera sy ramose ireto izany rehefa tafaresaka dia izahay eo am-pianarana ao foana angamba ny ataonareo resaka e! Noro, Mialy. Aiza kosa re ry Noro a! Fa zao e! Efa azo resahana tsara Bakoly. Ay! Tiako indrindra raha hoe miresaka aminy ndry. Hiresaka inona aminy? Ka maha-namana akaiky ndry azy e! Dia heveriko fa moramora ho an-dry ny hanery azy indray taorian'ireny zava-nitranga tamin'ireny. Minia manatanjan-tena sy manamboatra saina izao saingy mila fanampiana i Bakoly e! Ka inona anefa no teneniko aminy e? Teneno aminy fotsiny fa hoe tsy maintsy mitohy ny fiainana e! Hiatrika fanadinana rahateo nareo ato ato. Sedra tsy maintsy resena io. Momba an'ilay olona nitiaviny nanary azy teo amin'ny andro sarotra indray an! Lazao izy fa tsy mahaliana loatra raha lehilahy toy izany no tolorana fitiavana. Humm fa hono Humm. Oviana moa ny fanadinanareo? Afaka tapa-bolana. Hay kely sisa. Humm. Humm. Rehefa vita ny examen ka afaka soamantsara ndry an! Dia. Dia maninona? Humm tsy mety anefa ka. An! Ataovy tsara fotsiny aloha ny examen e! Ataovy tsara an! Dia maninona moa e dokotera kosa? Ahoana re izany e? Ah, zao e! Te hanasa an-dry hiaraka hiala hetaheta amiko any amin'ny restaurant rehefa afaka fanadinana ndry. Na dia fantatro aza fa angamba tsy dia azo atao izany. Nahoana moa no tsy ho azo atao? Satria masiaka ny fiarahamonina e! Mbola te hitafa sy hiresaka amin-dry anefa aho any amin'ny toeran-kafa fa tsy eto. Tsy eto amin'ny hopitaly e! Saingy fantatro ihany fa tsy hanaiky an'izany izao tontolo izao. Eny e! Tsy hanaiky angamba izy. Izao tontolo izao manko tsara tendrony. Nefa dokotera, hahafinaritra ahy indrindra ny hiara-mikorana aminao amin'izay fotoana izay. Hikorana any amin'ny toerana hafa. Sady fantatro fa tsy maintsy hangetaheta aho, hangetaheta sy ho mosarena. Kanefa dokotera. Noro? Kanefa ahoana? Dokotera, tsy tiako anefa amin'izay raha toa ka ny hatsaran-tarehin'ny lasanao sy izay mety mbola ho anitry ny fitiavanao an'ilay nofy fahiny no katsahanao eny amiko amin'ny fotoana iarahantsika miara-miala hetaheta. Efa nanjavona ny lasa e! Potika sy toro. Ny ho avy izao no katsahako. Tiako hokatsahana miaraka amin-dry ny ho avy ry Noro a! Ny ho avy tsy mbola fantatra an! Andeha hiditra ao amin'ny bakoly amin'izay aho dokotera a! Efa taitra angamba izy izay. Mandehana ary e! Azon-dry omena ahy ve moa ny laharana telefaonina ahafahako miantso an'i Noro? Ny numéro telefaonina an'i Noro iza anefa no ilainao e? Tsy ananako mantsy ny laharan'ny findain'i Noro fahiny, ilay nitiavinao taloha. Hum, tsy i Noro iny ka! I Noro indry nge izany e! Eny ary e! Andraso hanome carte de visite dokotera a! Ty. Mandra-pihaona dokotera. Mandra-pihaona. Tandremo dokotera tsy miantso akory an. Haninona aty ianao e? Aiza Bakoly? Maninona izy? Ataonao inona indray Bakoly efa narianao ry Tovo a? Aza atao an'izany moa ry Noro a! Nitady an'i Bakoly tany an-tranony aho io maraina io. Izay vao nahalala fa aty amin'ny hopitaly hono izy. Fa hoe torana tany am-panaovana gym. Manahoana izy? Ho inona intsony anefa izay hiafarany na ho faty izy na ho velona e! Fa. Efa notantarainy ahy ange ny nataonao azy e! Fantatro daholo ny zava-drehetra. Izany nanaovanao azy tany amin'ny resto tamin'ny alarobia hariva izany sy ny hafa tsy ho ary tantaraina. Fa manahoana aloha izao ry Noro a! Tsy maninona intsony e! Aza mandefa fisainana amin'izay mahazo azy intsony ianao e! Tsy nampoiziko niova toy izao ianao ry Tovo. Tsy maninona intsony izany Bakoly. Tsy maninona intsony izy e! Ny mamany miandry azy ao raha handroso ao ianao. Ny mamany? Eny oa! Noheverina ho tsy manan-dreny angaha moa izy iny ka sahinao ny nanao azy toy ireny? Ny hatezeran-drainy sy ny anadahiny moa dia tsy lazaiko anao intsony. I Bakoly efa marary iny indray no mbola mampitony ny anadahiny. Sahy ianao ka! Hein? Fa i Njaka koa moa izao no mpibaiko ny fiainanao ka tsy mahagaga raha nanjary mpanao tsinontsinona vehivavy toy izao ianao. Fa inona anefa no nahazo azy ry Noro a? Tsy efa nisarahanao koa ve moa izy e? Ka inona no mbola mahalasa saina anao amin'izay nahazo azy? Hein? Ka manahoana izao ny revinareo sy Njaka ao? Manao an'izay mety mihitsy angamba ô? Tsy scooter an'i Njaka io nandehananao io? Mba nampindraminy ahy ka. Hitako. Sady misy asa iarahanay manao izay manko izao. Ah! Tezitra be amiko angaha bakoly ao ry Noro? Heverinao fa hahafaly sy hampitsinjaka azy ny nataonao azy? Nanao inona azy anefa aho e? Toy ny hoe za foana no diso. Fomba mpifankatia anie ny miady e. Adinonao moa sa odianao tsy fantatra fa namako bakoly? Noraisiko toy ny rahavavy tsy mba nananako izy. Izay mahazo azy tsy maintsy mankarary ahy. Nony nandà ny fanirianao tamin'ny hevitrao ny hanalana ny zanany izy, izay zanakao ihany koa dia nahifikao, nataonao tsinontsinona. Kanefa ianao no nahafantarany voalohany an'izany atao hoe fitiavana izany. Fa angaha. Aza gaga ianao raha fantatro izany e! Satria tsy nanafina ny fahoriany sy ny fiainany tamiko Bakoly. Raha mba nisy sombim-pitiavana tao aminao, raha mba nisy hoa, tokony tsy ho nikorontaninao ny sainy amin'izao izy hiatrika fanadinana izao. Ka tsy azo nifanarahana kosa ange izy ry Noro e! Fitiavan-tena ny anao e! Raha mbola izany no fisainanao, tsy dia tsara ny hihaonanao aminy intsony. Efa nopotehinao ny fiainany, aza hosenao ho kila hotohoto ny sisa tsy mbola rava any tavela ao aminy e! Sady angamba tsy ho faly loatra amin'ny fahatongavanao ny fianakaviany. Asanao anefa raha handroso ihany ianao e! Efa ho avy koa izay ny dadany sy ny anadahiny nandeha nividy fanafody. Aleo ary aloha handeha raha izany e! Rehefa mody any an-trano izy ka azo iresahana tsara dia mamangy azy ihany aho. Fa mba ilazao ange izy ry Noro fa tonga teto aho, mbola tia azy. Angaha mbola tianao indray izy e! Moa tsy rehefa lany sy rava ny mamy dia hosena ny felana mitazana? Fanao ny bandy ihany izany e! Ny bandy toa anareo sy ry Njaka. Fa iza no nahafantaranao fa aty amin'ny bibliothèque? Ny zokinareo. An? Tany aminareo aho fa tsy nahatratra an-dry. Tany aminay ianao? Efa nanafatra an'i Noro aho fa tsy maintsy hitsidika an-dry rehefa mivoaka ny hopitaly ndry. Efa tsy maninona intsony ndry e. Fa naninona moa aho e? Aza atao an'izany akia. Mbola reraka be ny fijeriko an-dry izany. Ateriko amin'ny scooter ndry fa nampindramin'i Njaka ny moto-ko. Humm, fady anay ny mandeha amin'ireny e. Misaotra ihany nefa tamin'ny fahafoizan-tena. Aleo aho handeha taxi be. Mbola tezitra amiko angaha Bakoly? Nahoana moa aho no tezitra aminao? Tsy mpifanina intsony isika ka aza atao mahalasa saina anao izay za. Bakoly e. Aleo aho handeha amin'izay fa mbola miherin-desona rehefa tonga any an-trano ka. Andraso aloha akia. Andao aloha hipetraka etsy amin'ny zaridaina etsy. Humm, te hody aho ka. Sady mangatsiaka be. Ah. Ty, alaovy ny blouson-ko. Te hiresaka amin-dry aho. Hiresaka inona indray nefa e? Tsy efa nilaza tamiko moa ianao fa tsy te hahalala izay momba intsony? Inona indray no mbola ilanao resaka amiko? Tamin'ny fony sendoatra akia no tenenako an-dry iny ah. Teny tsy voahevitra. Ndry koa nge mba namatrapatratra tsy nisy andaharana tamin'iny e. Inona indray raha ny tsy mbola voalazanao tamin'ireny e? Inona? Mbola tia an-dry aho. Mbola tia ahy ianao? Dia ahoana ka? Aleontsika tsy misaraka. Fa za nga moa no miantsoantso fisarahana? Tsy iza mihitsy a! Mba mamy ihany ange akia ireny fiarahana ireny e! Mamy tokoa ngamba fa mangidy am-parany. Eny e! Mamy saingy niaro tangena sy aferony ny hafarany. Ka tsoriko aminao fa efa navadiko ny pejy na dia mafy tamiko aza izany. Manahoana ny zazakelintsika ao an-kibon-dry ao, Léa? Ary aza mifampitsapatsapa a! Zazakelintsika aiza koa? Io ao an-kibon-dry io ko. Ô ry Tovo a! Tsy ianao nefa mivazavaza fa tsy midi-bingo amin'izay sipa tsy mitsinjo ny hoaviny sy tsy mahay miaro ny kibony. Ô Bakoly. Ampy ahy ireny nambaranao ireny ry Tovo a! Ka aza ampiana intsony ary aleo aho handeha. Andraso akia a! Fantatro tamin'iny hariva tany amin'ny resto iny ny tao am-ponao. Fanalan'andro ny mody hitanisanao fitiavana fa rehefa afa-po tamin'ny hetahetanao ianao dia tsy mampaninona anao ny manipitsipy ny taom-pary ny fihazana. Tsy nihevitra an-dry ho taom-pary izany akia za. Eny ary e! Tsy nihevitra an'izany ianao fa za no mbola adala loatra ka tsy nahay niambina ny foko fony ianao naka fanahy teny amoron-drano. Tsy nahay nitandrina ny kiboko ihany koa nandritry ny alina niarahana. Aza mandefa eritreritra amin'izay momba ze ho fiainako ianao ry Tovo a! Efa haiko ny namoy anao. Dia ahoana ny zazakely rehefa teraka? Zazakely efa nirina ho faty? Anjarako ny momba azy e! Ary tsy ilako na dia singa mpanjaitra avy any aminao aza. Dia ahoana hoy ireo ray aman-dreninao amin'izany? Na tsy mpanakarena aza izay ry Tovo a! Tsy nanara tamin'ny andro maizina ny fianakaviako aho. Anay izany fa aza idiranao. Bakoly a! Hiseho eny aminareo aho rehefa vita ny bac. Inona? Hampiseho inona? Marina e! Tsy misy miafina amiko intsony ny momba anao ry Tovo a! Na ara-batana na ara-panahy. Ka tsy ilaina intsony izay lazainao hoe fisehoana. Any ananonanona any no miseho, dia asehoy amin'izay sipanao hafa sy izay hiaraka aminao manaraka ny fahaiza-manao sy ny traikefa anananao. Tsy tia ahy intsony izany Bakoly e! Tena tianao ho fantatra ny ao am-poko? Lazao Bakoly a! Eh! Tsy tia anao tsony aho. Lehilahy kanosa sy tia tena, mpanary amin'ny andro sarotra ny fiheverako anao. Tsy mahaliana ahy raha bandy toy izany no anolorako ny fitiavako. Azonao? Aza mankahala ahy moa ry Bakoly a! Raha mankahala anao aho, tsy nisakanako dada efa nikasa nanenjika anao teny amin'ny fitsarana noho ianao nanodikodina zaza tsy ampy taona. Izaho no nandresy lahatra azy tsy hampiditra ny fitoriana anao. Izaho no nisakana ny zokiko lahy tsy hamono anao. Izao ary e! Fantatro fa mbola feno ny fon-dry noho ireny zavatra nitranga ireny. Zavatra azo alamina anefa izany. Aleo aloha samy miatrika fanadinana isika. Tadidio fa tia an-dry aho. Fantatro koa fa mbola tia ahy ndry fa nasesiky ny hatezerana ihany matoa nahatafavoaka ireny teny mandratra fo ireny. Mandehana mankany amin'izay tsy mandratra fo sy mahay mitsabo ny ratranao ry Tovo a! Fa tsy manam-potoana holaniana aminao intsony aho. Fanaonareo sy Njaka ihany izany rehefa mifarana ny herinandro ka magnifique ny vendredi. Mba henoko ihany manko ny sasantsasany amin'ireo talentanareo, mihoatry ny izany niseho tany amin'ny parking avy nijery spectacle izany. Izay fa velomy ianao fa handeha amin'izay aho. Iny koa ny blouson-nao sady maimbo sigara loatra. Anaovy akia fa tsy maninona. Humm, tara loatra ny fahatongavanao ry Tovo a. Efa tsy mangatsiaka intsony ny foko. Inona ianao e? Velomy. Andraso aloha Bakoly a! Iray minitra monja ihany. Tsy te hamoy an-dry aho. Tsy foko ho rava ny tantarantsika. Za kosa efa nafoy anao ry Tovo a! Nipitrapitra rery aho teny am-panaovana gym. Nierikerika nitady anao tamin'ireny olona marobe nanatrika teny. Tsy hitako anefa ianao. Mbola tezitra noho ny adintsika omaly iny ako. Feno famoizam-po tanteraka raha nandray ny fiaingàna ka toa tsy nanana hery hatrehana ny ho avy intsony ny saiko. Soa ihany fa Tonga teny amin'ny arrivée aho vao safotra tsy nahatsiaro tena. Safotra? Nony niverina ny saiko dia tsy nieritreritra afa-tsy ny hanadino anao aho. Hanadino ny fitiavantsika potika sy tsy azo amboarina intsony. Mafy ny efa nolanjaiko, za rery no niherisetra anao ry Tovo a. Tsy tiako hiainana intsony ireny. Humm, lasa amin'izay aho. Ary ataovy tsara ny examen amin'ny latsinainy. Veloma ianao. Bakoly ah! Bakoly! Tsy niherika akory izy fa ny lalany ihany no nozorany. Aleo handeha amin'izay rehefa izay koa ny refiny e! Za koa angaha mangidihidy mitady pihoatra. Allô? Fa aiza ry ty elah? Efa adin'ny firy? Kay ve letsy ny miandry an'lah? Efa ho avy letsy aho fa mbola nisy nataoko ah. Ataovy plein scooter fa tonga dia miainga elah zao dia izao a! Ho aiza indray letsy? Vao tamin'ny sabotsy ange aho no nandeha e! Tsy ilaina reto ny be resaka rehefa bizina a! Tongava haingana elah fa misy olona miandry an'lah sy ny entana any Ambatolampy rehefa avy eo. Ambatolampy aiza letsy? RNZ letsy a! Haingana elah! Miandry an'lah eo amin'ilay toerana mahazatra aho a! Dia feno lasantsy ny scooter dia haingana lah hoa. Samia aloha mandray vera daholo hanombohana ny lanonana ary e! Félicitations fa samy afaka fanadinana daholo tsika mpinamana rehetra. Tchin akia! Tchin! Félicitations manokana ho an'i Mialy fa nahazo mention bien a! Ouais! Bravo akia! Milay akia! Ka izy kosa ange ry reto eo am-potsiny e! Fa mahay milalao théâtre aloha ndry sy ramose a! Hitako! Tena acteur e! Tsy nisy nahafantatra mihitsy izay mpiara-mianatra hoe miaraka nareo raha tsy ny tany amin'ny examen chimie. Taiza koa? Tsy andry ndry ery koa nisotroana an'ilay eau vive natolotr'i ramose nony avy nihazakazaka. Eny oa! Zay nahafatifaty kely ery. Ka eau vive an-dramose kosa tsinona ka! Ô ry reto a! Ohatry ny tsy arako ange reto izany resakareo izany e! Inona e? Eau vive an-dramose ahoana e? Ka efa tany amin'ny tranolain'ny croix rouge ange ndry tamin'ireny ka tsy naharaka ny zava-nitranga tetsy ivelany e! Miaraka ange Mialy sy Ramose e! Ramose Rado? K'iza indray? Prof de physique? Eny ho'a! Hay tafiditra ihany ny baolina! Tafiditra baolina! Tara indray ndry tamin'iny! Hay ve ka nisy an'izany e! Eny e, efa nampoiziko ihany aloha e! Hitako ihany manko ireny nifampaka sary tany amin'ny excursion ireny. Nahoana aloha ireny vaovao goavana ireny ry Mialy no tsy mba nambaran-dry taminay a? Hitako io. Fa beau couple nareo a! Tsy lavina koa izany. Fanina ny specte e! Ka izay mihitsy no nanafenako ny fiarahanay taminareo. Izay indrindra. Fantatro fa tsy maintsy hanalanareo aho raha vao fantatrareo hoe miaraka izay sy Rado. Indrindra fa ndry ry Hanitra! Za akia maninona? Bakoly moa tsy nahita fa efa nentin'ny quat-quatre Randroloro nanatitra an-dry tany amin'ny hopitaly. Fa nisy inona mihitsy e? Ohatra e! Nandeha tamin'ny 309 n-dramose akia Mialy a! I Mady dia Mialy amin'izay hum! Mipetraka teo aloha teo akaikin'ny mpamily. Asa e ho ataon'i Miss Cathy raha nahita an'ireny a! Angamba eo e! Dia hoy izy hoe, Oh my God! How is this girl? Andry ity ry Noro ka! Hay ve nisy an'izany e! Fa tena saika maty ny ahy reto tamin'iny e! Hay tena lavitra be ilay 800 mètres. Lasa mavomavo daholo izay nojereko rehetra dia izay no tsaroako farany. Mba havalo ihany ireto ny ankizy hikotrana fa henjana anie ny sahala amin'ireny e! Saika loza marina ange iny e! Fa aza mihafahafa ry reto a! Sao dia manao vahiny eo koa ry reto? Bakoly moa efa zatra mankaty aminay fa nareo roa nge izany izao vao sambany nankaty e! Mifonina amin'ny alina indray izay. Ramose iza miantso izany e? Tsy efa intelo ve izay hatramin'ny nahatongavantsika teto? Mateti-piavy. Izy mihitsy ity ka maninona no tsy raisina e? Aleo aloha ampijaliana kely e. Andre akia. Hevero fa moramora angaha no nahazo ahy nandritry ny herintaona niandrasan'ny foko azy e. Sady efa nafarako izy fa hanao arrosage tsika ka tsy azoko dabesina raha tsy rariana avy eo. Mampitamby an! Dia nanaiky an'izany ve ity ramose? Aza atao ramose izany intsony ry ramose a! Tsy haiko. Ataovy hoe rado ohatry ny antsoiko anazy. Nga tsika zao mpianantsoa? Efa samy afaka baka zao. Fa i Madeka ty indray no antsoiny fa aza raisina eo ihany a! Nareo koa otra. Aleo raisina fa sao dia marary fo eo. Oay! Tapaka. Tahaka izay no raisiko ihany. Izay ary no ndry. Tsy omena viva intsony ndry fa ataovy ihany. Tsy maintsy mamerina miantso ankizy rehefa avy eo a! Nareo zany ange ry reto ohatry ny hafahafa e! Io vao naterin-dRasoa io indray izao ny grillade! Andraso, andraso ataoko ho an'ny Mialy mihitsy ny foko. Fa ahoana koa e? Andry izao sûr fa mety hibakelatra voalohany amintsika efa baviko. Tandremo sao tsy asaina fotsiny izay amin'ny mariazy. Hita hoa! Hum! Tsy tany amin-dRato ve k'izao iny peratra eny amin-dry iny? Ah! Ndry koa lava maso. Ah oui! Tany aminy ity e! Tsara! Tsara ka! Hita akia! Tena tsara sady tsara tefy be. Sady manaitra maso be. Fantatro hatry ny ela fa tia an-dry Rado e! Mody manafina fotsiny izy tany am-pianarana fa hita ihany hoe tiany ndry e! Hiseho any aminay nge hono ky izy atsy ho atsy e. Ah, ka maninona kosa izany? Midika izany fa tsy mihevitra an-dry ho kilalao anie izy e, na koa hoe fanalan'andro mandritra ny fialan-tsasatra fotsiny. Ary Tovo ve ry reto afaka? Eny tokoa. Nijery gazety ihany aho fa tsy hitako ny anarany. Eh, tsy afaka e. Zay ihany. Sitrapony azy ka aleo tsy resahana ny aminy ka. Sady tsy afaka miatrika examen akory ne izy e. Fa naninona? Fa naninona akia? Chut. Efa nisaraka izay ka tsy te handre na hiresaka momba azy intsony aho. Hay ve e! Aa, azafady akia ry Bakoly fa tsy fantatro a. Tena azafady a! Tsy maninona ka. Iza indray ary izany? Tsy mahay miantso koa ve ny bandy raha tsy efa sahirana ny sipa e? Oay! Ny dokotera ndry ity ry Bakoly a! An? Docteur Nary! Raiso ndry e! Ohatray koa ity ndry. Ndry no antsoiny ka za no handray azy e! Sady dokoterako ahoana mihitsy koa e! Zay aloha tsy maharaka fa tantarao e! Ndry sy izy no tena tsara resaka teny amin'ny hopitaly ka nahoana no lazain-dry fa handray izy? Raiso akia! Hum, tara indray izay amin'izany a! Allô? Félicitations! Hitako tamin'ny gazety ny anaran-dry. Faly be mihitsy aho. Tsy be mpanana ny anaran-dry ka tonga dia fantatro fa i ndry io. Misaotra dokotera a! Faly? Aiza aloha ny arrosage e? Ho avy ka! Hay ve tsaroan'ny dokotera ihany ny resatsika farany e? Tsaroako ka! Ka ahoana faly ve hoa ndry? Ary nanahoana ny amin'ny bakoly? Afaka koa izy! Tafaraka manao arrosage ato izay mpinamana mpiara-mianatra. Efa ça va be izy. Nanakotaba ny korananareo aho zany e! Azafady! Félicitations koa ho an'i Bakoly e! Dia aza adinoina hono ny manao contrôle. Dia miala tsiny re ry Noro manelingelina a! Eny e, holazaiko azy izany fa tsy nanelingelina ahy mihitsy dokotera ka! Any amin'ny hopitaly angaha dokotera izao? Mba ho aiza moa e? Ataoko aiza no marary? Ho aty ngah le? Ho any aho! Tongava e! Tsy maninona a! Hiainga aho izao dia izao. Laingako kanjo e! Tohizo aloha ny fety. Am-perinasa loatra ka angamba tsy hanam-potoana ankamamiana ny firesahana amin-dry. Tsy maninona fa andrasako izay hahavitan'ny asan'ny dokotera ka. Ka rahampitso maraina ange vao vita ny asako e! Ho andrin-dry ve izany? Andriko foana. Mbola tsy azo atao aloha izany ka. Fa tsaroan'i Noro ve ilay hoe hiaraka hiala hetaheta isika? Tsaroako. Noheveriko fa vazivazy ihany ange ny nilazan'ny dokotera an'iny e! Noheveriko hoe mba te hiresaka handaniana andro fotsiny ianao. Tsy mivazivazy mihitsy aho ka. Te hanasa an-dry amin'ny faran'ny herinandro izao raha afaka ndry. Hiaraka hiala hetaheta na hiaraka hisakafo. Mety ho afaka? Faran'ny herinandro? Raha sabotsy dia tsy maninona fa aorianan'ny amin'ny dimy a! Mbola mianatra hira any am-piangonana mantsy izay. Sa garde dokotera amin'ny sabotsy? Mety ka! Tsy garde. Mety mihitsy izany. Hay ve chorale ndry e! Vao mainka tiako a! Miantso an-dry aho rahampitso hanamafisana ny fotoana fa mandehana aloha vonjeo ny namana ety tohizo ny korana e! Mandra-peo ny noro kely. Mampamaky ao amin'ny boky sy ny zona rehetra ao e! Veloma dokotera. Charme re zao ohatra fotsiny. Zany ve ki ny fomba firesakin-dry aminy dia lazain-dry fa dokotera ko izy? Veloma dokotera. Tena tsy nampoiziko mihitsy iny antsony iny a! Neveriko fa mba manadala fotsiny izy tamin'iny. Tena tsy nampoiziko. Fa n'inona no tsy nampoizin-dry e? Ny hoe izy miantso ahy ndry koa. Dia félicitations koa hono ndry e. Aza adinoina hono ny contrôle anao. Tena tsy nampoiziko iny antsony iny a. Ohatry ny sempotra izany. Mandra-pihaona koa Noro kely hozy izy. Kely angaha. Kely ve izao ry reto? Izao kely. Tsy kely ry a. Tsy kely a. Matady figure tsara. Dia raikitra izany izao ny rendez-vous amin'ny sabotsy e. Hitako. Tsy nisy fandavana fa tonga dia hoe raha sabotsy dia tsy maninona raha tsy garde dokotera. Nahoana kosa moa no tsy ho raikitra? Dia hozy izy indray kely ireto hoe mandra-pihaona ao amin'ny jiolahy rehetra ao. Inona akia no tiany lazaina amin'izany? Heveriny fa mitahiry jiolahy angaha hono izaho ato an-tranonay? Neveriny angamba fa arrosage miaraka amin'ny ankizy lahy ny ataontsika ka mikoropaka Razoky. Saro-piaro sahady ny an-dry. Ary matoa saro-piaro dia satria tia an! Tia? Tia ahy ve? Ka iza indray? Za angaha nanome ny numéro-n'ny telephone-ko azy? Tsy izaho mihitsy aloha e! Dobodoboka be reto ny foko a! Izay ary. Neveriko fa nanala azy fotsiny ange izy tamin'izay niresaka teo an-tokotanin'ny hopitaly e! Tiako ery anefa ny mijery azy tao anatin'ilay blouson maitso nanaovany sy ilay stetoscope teny am-paosiny. Dia nampiresaka an-dry izy tamin'izay? Matotra be ery izy niresaka. Nefa raha tamin'iny izy no nanandrana nanoroka ahy, angamba tsy nolaviko mihitsy. Tsy nolaviko e! Ohatry ny tsy nanala izy ry reto e! Tsy nanala dokotera fa nampiditra. Tratra koa ndry. Tratra ahoana akia? Tratra toa miala. Izay indray Hanitra a! Taratara amin-dRazoky. Ay! Le dokotera nitsabo an-dry iny ve zany ry Bakoly a? Iny mihitsy kia. Nodiako natory tamin'ny dokotera nanao vizity. Hitako ihany nefa ny fijerin'i Noro nangalatra nankeny aminy. Ay! Fijery mifono zava-dalina mihitsy a! Ndry marina. Asio jouet akia ny verako ry Hanitra a! Fenoy mihitsy fa hitan-javatra mihitsy ireto zaza ireto. Zaza angaha? Midobodoboka mafy hatramin'ny foko. Fa ny naman'i Rado ange iny Docteur Nary iny e! Mpiara-mianatra sy tena mpinamana tao amin'io lycée nianarantsika io hono izy roalahy. Mpinamana ohatrantsika izao e! Mahafinaritra kosa e! Aiza ny veran-dry teo Bakoly a? Dia miomàna ry Bakoly fa handeha mariazy foana izany isika amin'ity taona ity a! Fa angaha mikarakara mariazy koa ndry sy ndry na ka? Fa angaha izay no teneniko an'izany? Iza no mahalala? Ramose sy dokotera no mpaka-bady amin'ity taona ity. Izay indray nareo an! Vao fisehoana aloha izao ny atrehanay. Le jus koa ki Noro fa mibora mena be ny takolany a! Any amin'ny mariage izany no mifankahita e! Ary maninona moa raha ampiarahana e? Humm, mbola tsy amin'izany kosa aloha ka. Matahotra indray ki aho ko. Matahotra ho tia. Ohatry ny hoe kanto loatra izy izany. Dia matahotra ny kanto izany? Dia ahoana? Adaboka izany ilay amin'ny sabotsy e? Humm, tsy adaboka ka. Matahotra fotsiny aho. Matahotra tsindrona. Tsy tsindrona ka. Matahotra zavatra tsy fantatro izany za reto a. Sao dia ho nofy ihany izao rehetra izao tsinako? Sao hoe ho nofy ihany ny lazan'ny dokotera fa mitady noro hafa izy satria efa nanjavona hono ilay norony taloha? Te hifanena te hifanena amin'ilay noro vaovao izany izy e! Aa! Te hifanena amin'ilay noro vaovao izany izy. Dia ndry za? Noro vaovao? Hum! Sao dia ho noro nofy ihany akia? Tsy nofy akia fa lalam-piainana e! Sambatra akia nareo telovavy. Aii, mbola ho sambatra koa akia ndry ah! Tsy tapitra teo amin'ny fiafaran'ny tantaranareo sy Tovo ny fiainan-dry. Aza asiana alahelo moa akia ny androntsika anio ah! Ok ah! Ataovy akia ah! Eny e, fantatro izany. Malahelo kely fotsiny aho nahatsiaro vetivety ny lasa. Ndry. Soa ihany nefa fa ho entin-dry Dada sy Neny manao vacances any Mahajanga amin'ity. Mba mety hanolatra vetivety angamba ny ratram-poko rehefa voatsioka ny rivo-dranomasina. Angamba mba ho adinoko ny hirifiriko rehefa milalao eny amin'ny tora-pasika aho. Enga anie. Fa izao reto a! Tsy mpiara-mianatra intsony isika manomboka izao. Hisampana ny lalana niraisana nandritry ny taona maro. Kanefa n'aiza n'aiza no hizoran'ny lalam-piainana hodiavintsika dia tiako akia raha tsaroantsika hatrany fa tena mpinamana isika ka afaka mifampiantso foana na eo aza ny elanelan-tany sy ny elanelam-piainana. Tsy maharava ny maha mpinamana akia izany an! Ary dokotera ka! Inona indray? Atao ahoana aloha izy e? Ilay amin'ny sabotsy? Ilay amin'ny sabotsy? Hum? Hiara-hiala hetaheta izahay ary hahita an'i Noro dokotera. Tsy ny Noro fahiny fa ny Noro hanadinoany ny lasa rehetra. Ny Noro ahafantarany fa mety ho kanto koa ny ho avy. Sura mihitsy akia. Marina akia izany an. Tamin'ny herintaona ohatr'izao no nitranga izany tantara nifamoafoa notantaraiko anao izany. Toy ny vao omaly nefa no nahatsiarovako azy. Nampirongatra ny lasany ny fanenako indray tamin'ny aly teny Analakely omaly. Nolazainy fa atao tsy ho ela hono ny raharahan'izy sy ramose Rado mpampianatra anay taloha. Mbola ho avy aty aminay hono izy roa. Hanatitra ny faire part manasa anay sy Ndriana hanatrika ny fankalazana ny mariaziny. Any Mahajanga izao Bakoly. Any izy no manohy ny fianarany amin'ny ambaratonga ambony. Miasa any koa moa ny ray aman-dreniny. Tafaresaka telefaonina ihany izay indraindray. Toa milaza ny hiakatra hono izy amin'izao fialan-tsasatra izao. Tsy andriko mihitsy ny hihaonanay indray. Anisan'ny nahatonga azy hanao sesitany ny fiainany any Mahajanga ny nahalalany tamin'ny gazety sy ny fahitalavitra fa voasambotry ny mpitandro filaminana tany Ambatolampy Tovo. Hay anisan'ireo mpamatsy fitaovam-piadiana ireo mpisakan-dalana eny amin'ny lalam-pirenena izy sy Njaka. Nohararaotin'i Njaka ny maha zanaka général azy nanaovana afera tamin'ny fitaovam-piadiana. Mbola manefa ny saziny eny Antanimora Tovo hatramin'izao. Njaka no toa tsy heno intsony hono na dia niara-voaheloka aza izy roalahy. Angamba nahitan-dray ny lalana izy nampandosirana azy nankany an-dafy. Lasa nanohy fianarany any am-pita kosa Noro araka ny efa nolazainy. Miantso ahy ihany izy indraindray. Mila tsy ho tapitra ny resakay amin'izany rehefa miantso izy. Mihaona tsindraindray hono izy Docteur Nary satria nandeha nandalo pahaizana naka spécialisation any koa Radoko. Indraindray mifanao fotoana miara-mitsangatsangana izy roa rehefa mba samy malalaka iny hono. Samy niakatra taona faharoa amin'ny fianarana ambony izay tsindriana amin'izao. Fianarana momba ny serasera sy ny asa fanaovan-gazety no ataoko. Manao medecine koa tsindriana. Fantatro, fantatray fa mbola lavitra ny lalam-piainana tsy maintsy izoranay. Saingy tsy matahotra intsony aho mitety azy satria eo anilako Ndriana. Mitantana ny tanako izy eny am-pitetezana an'iny lalana iny. Nifarana teo ilay andian-tantara mitondra ny lohateny hoe Famindra Tanora. Tantara nosoratan'i Randrianatoandro Rivo Jean Renaud. Ireo namelona ny tantara. Rivo, Mirado, Alain, Arliva, Faly. Ny Ony, Sophie, Tahiry, Daniela. Nandray feo, Antonio Rasamiolison. Nanatontosa, Sophie Ravelomanantsoa.